Ino no tena tsy itiavako an'i Rajoelina? Le tsy tiana moa zany ohatrany hoe manahirana, ohatra hoe tsy tiana fa manome lagy. Ohatra fotsiny, tsy atao lavitra akory, nisy jet privé tonga tao Roissy afak'omaly nitondra zavatra valeur be nalefa any France, valeur ana amina million zany a, million de dollars zany a, de lery mandeha mizara inona moa zany jiron'akoho, lery mizara jiron'akoho reo de mampandroso firenena izy a, tia ny malagasy izy a, de mitondra valopy maromaro izy ato anaty paosy a, de zarainy amin'ny olona, zany ve de tena tsy manome laky? Mampiasa vazaha, eh mampiasa vazaha. Ohatra fotsiny zany a, ohatra vao omaly zany. Be dia be ny zavatra mandalo a. Fa zay zao ohatra anankiray tena manavendrana gasy, tena manome lagy, manome lagy. Jet privé hoa, misy porofony zany a, jet privé tonga tao Roissy tao. Tomobile ny Brinks naka an'le entana tao miaraka amin'ny sécurité amin'ny basy. Zany zavatra valeur be zany tonga tao. Ary nitehin'olona tamiko ny antony. Ary inona ny ao anatin'le izy fa za tsy hiteny. Hanao ahoana ny ho avy Madagascar amin'ny lafiny rehetra? Ny ho avy Madagascar aloha amin'ny lafiny rehetra dia tena potika tanteraka, tsisy ho raisina intsony. Tsisy raisina intsony io. Teo ary izy 2023 ary zao mbola hitanao hoe mety mbola ho avotra raha ohatra ka nisy olona tia tanindrazana hitondra, olona mahay mitondra firenena sy tia tanindrazana dia mety ho avotra. Fa zao izy azo an'i Rajoelina zao an, vita, vita tanteraka Madagascar, vita tanteraka. Zao zany Gasikara zany potika sy rotika, eh tena potika. Ao amin'ny île Éparses hono an, efa manomboka mitrandraka pétrole, dia entreprise nigériane no nanomboka nitrandraka tao dia nisy problème écologie, nisy marée noire zany tao, dia najanon'ny frantsay an, dia mitady compagnie hafa izy exploiter ny pétrole ao île Éparses. Efa Madagascar omenao jiron'akoho. Atsangano ny tanana raha malemy ianao. Malala Rachel. Tsy mitovy anie Koto aty aminà sy ny aty Madagasikara satria na reny tsy teninao reny na jiron'akoho reny. Efa marina fa i jiro pétrole nampiasainay tamin'izay nianatra. Zay tsy nahavidy labozia, labozia zany luxe zany taloha. Zany hoe tsara reny jiro reny an, fa tsy reny ny fanampanantenana. Ianao mampanantena zavatra tena tsy maintsy mandroso Madagasikara, 5 taona manaraka omeo 5 taona fa tsy maintsy mandroso. Nefa dia mbola tsy manomboka koa ilay 5 taona dia jiro inona moa zany jiron'akoho no zarahinao. Any ange ilay izy ry anona fa tsy hoe ratsy ilay jiro e. Salut Angie, Rosanna de Toulouse, wa. Amin'ny fomba ahoana hono ny hitondrana fandrosoan'i Madagasikara zava-misy rehetra mandalo. Izay mihitsy manko. Fizahana jiron'akoho. Voalohany indrindra ny tsy mampandroso. Aiza nisy firenena tsisy fampitokisana amin'ny filoha? Oa tsisy ny demokrasia, tsisy mahazo miteny mihitsy n'iza n'iza, samborina, samborina, répression. Zay zao dia efa tsy hampandroso zay. Ny firenena mandroso ange ka misy ny demokrasia. Aty Suisse afaka miteny daholo rehetra rehetra. Tsisy décision raisin'ny filoham-pirenena aty Suisse aty raha tsy mandalo amin'ny vahoaka. N'inon'inona, nanamboatra pont ara zany. Ny any Suisse zany, inona moa zany hoe votation zany, démocratie directe. Démocratie eo, eo koa ny lalàna. Firenena tsisy lalàna ve? De ahoana handroso amin'ny ahoana? Tsisy lalàna. Tsisy lalàna fa de rehefa olona tsy revena de izay ataony eo de mampigadra daholo. Fa rehefa olona revena de tsisy quoi. Jereo zao omeko ohatra fotsiny am'zay sy Big MJ. Big MJ zao namoaka sarina zaza tsy ampy taona iny. Sady zay olona victime na viol mampigadra direct reny. De miampy an'iza nanala patalo manala kilaotina vehivavy sur scène iny mampigadra direct koa reny. De avela satria Big MJ manao propagande ho an'ny firenena. Zara tsisy lalàna ohatr'izany. Tsy possible, tsy manana confiance aminao ara ny amin'ny tandro filaminana, amin'ny fanjakana ara le olona de ahoana ny hampandroso anao? Firenena mandroso zany misy ny lalàna. Eh, manao copie coller an'i Chine sy Russie fa ny différence amin'ny Chine sy Russie zareo mi-produire. Chine efa numéro un mondial amina production et industrialisation, efa mandefa vaisseau spatial amin'ny espace. Ka raha manao dictature ary ino moa zay Xi Jinping, ohatran'ny azo leferina entre parenthèse zany le tsisy démocratie. Na de manang ino moa zany mpangoron-karena be izy an, sy ny parti communiste, fa mbola azo leferina satria ny firenena mandeha. Ohatrany koa Russie, Russie puissance mondiale, marina aloha fa ny any Russie aloha de misy mahantra de mahantra any Russie e, de misy ny manankarena be tsy mihoa-papana ohatran'ireo oligarque ireo. Tohizana foana fa be ny manaraka e. Tsika re misy miteny hoe koa tsy afaka mandeha Madagasikara fa za mahita, nareo koa mety mahita fa tsy tafajanona eo ny fitondrana ohatran'io e. Hoe fifidianana ve ataonao amboletra kopisoroka fotsiny de gadranao zay mi-cause de forcenao fotsiny retraretra, forcenao retraretra de ino moa zany mangataka karaksa japonais dia faharoa zahay azafady elah ndray eo a. Mangina ny vahoaka hoe tsy sitrapon'ny vahoaka nalalany Andry Rajoelina raha ohatra natao ny tena calcul correct eo amin'ny olona 22% eo no nifidina Andry Rajoelina, 22% nahazo vola zany, mahazo tombotsoa zany, fa raha tena hoe tena tia anazy tsisy. De par rapport amizay fotsiny ny resaka crédibilité zay, de avy eo atao répression tena pipona daholo ny rehetrarehetra amin'ny basy ny rehetrarehetra, ka tsy haiko hoe haharitra ve. Miala aina ny démocratie, tsy vitan'ny miala aina fa tena tsisy intsony, didy jadona. Ahoana nareo any Maurice any Rina? Milamina ve any? Tsaratsara ve ny karaman'ny gasy any? Re nahazo jiron'akoho reo falifaly be nahazo jiron'akoho. Ka reo le mafiady reo mihitsy ny tena nifidy anazy ka. Papa Melina jereo ny Cameroun mahantra mety anao ohatr'inona ny mpitondra ara ve Koto DJ zany mihitsy nge le izy e. Za aloha zao ke mahita hoe tsisy fika. Ee fa tafapetraka izy fa ny crédibilité ny inona moa zany ny ambassadeur vahiny zao an tsisy nanao félicitation any fahalaniana satria leo tanteraka ny communauté internationale amin'ny Andry Rajoelina hoe zao ve ny lovanao vahoakanao mahantra be ny aferanao mandeha ny volamena sy ny toetoa tsy zatra tsy aondrana ny mampiditra olona mitrandraka tsy zatra tsy ataonao nefa le vahoakanao manengana de reo ambassadeur reo efa tsisy nanao félicitation, tsisy firenena nanao félicitation mihitsy de zao manambitamby ny président africaine ho tonga amin'ny investiture io. Ho avy eo nge président africaine daholo nge no ho avy eo fa ny président ny firenena mandala ny démocratie sy ny firenena mivoatra tsisy ho avy eo. Inona koa ty tanana vaovao ty? Ah, aty amin'ny anona za io. Aty amin'ny la boutique fa namboariko atsy ny tomobile. Tô miarahaba azy ny Chine ko tam vaovao viva. Eh, raha ohatra Chine miarahaba anazy de mazava be zany. Mazava be zany. Satria mi-arranger an'i Chine no malana an'i Andry Rajoelina eo ahafahan'i Chine mitrandraka ny mine, mine d'or sy ny matière première rehetrretra ataon'ny sinoa ino moa zao ritra io. Sinoa angamba mitsitsy anao zany. Sady samy firenena tsisy démocratie manko mi-gêner an'i Chine ve ny manque de démocratie ataon'i Andry Rajoelina io? Io didy jadona ataon'i Andry Rajoelina io? Azo afiana aty satria manodidina ny ohatr'ino zany 30 000 roupies zany ry Rina? Ny position de la France de mazava be. Tsy mibedibedy mihitsy la France amizao, tsy mikozy mihitsy izy zao satria efa ratsy position, surtout amin'ny afrikana, amle politique France Afrique, de la France zany a. Nanohana an'i Andry Rajoelina tamin'io fahalaniana io, nanohana ambadika, de inona moa lany Andry Rajoelina de tsy mi-cause la France, satria raha mi-cause de mi-attiser indray an'ny inona moa zany ny patriotisme ny gasy, ny gasy efa tsy mila inona moa zany ny frantsay sady tsy mila frantsay mitondra.